Voavy namoaka lahatsoratra momba ny kandidato hoanako amin'ny fifidianana ilay mpanao gazetinao iny. Iza amireo moa kandidato hoananao? Ohatra ny miovaova foana mantsy ny safidinao ka tsy arako tsony. Tadidinao ve ilay noresahako taminao maliny e? Imendrika e! Nilaza izy fa anafoana tanteraka ny kolikoly. Ay tokoa moa, ary ahoana ilay mpanao gazety? Inona izany ilay sorata momba ny mendrika? Fa ino ty ny soratany e? Lazainy fa nandray fanomezana be dia be toy ny finday lafividy sy fiarakodia vaovao telo avy amina mpandraharaha mampiaya izany ny kandidanay. Ny vadiny sy ny ralahany roa ary ny avany dimy koa hoe dia samy nataonazy tombony avokoa noho ny fahefana nananany. Ahoana re zany e? Mety tsy ilay kandidanareo zany noho ilay olona tena andradrainy rehetra. Tsy rariny kosa zany a? Ie. Nasehony mihitsy aza ny sarin'ireo finday lafividy sy fiara. Noho izany mety maty tsy tira raha ty. Tery samy zavatra ny soratany ve ianao? Tokony ho faly azy ianao. Niasa nanieny nataony e? Nanao fanadihadiana momba ny kandida rehetra sy ny fifidianana izy. Mety mitombo bebe kokoa ny fahalalanao amin'izao ahafahanao mametsaka tsara ny safidinao amin'ny andron'ny fifidianana. Marina tokony ianao, indrisy matsy. Tsy namposiko hoe ny kandida nitoanako no nahavidy izany. Mety mila miova kandida ihany aza zany noho ity vaovao ity. Mirija, dia isika mila mpanao gazety rehetra no ny asany ankahalalana mba hahafahan'izy ireo manampy antsika araka ny tranga sy ny vaovao rehetra. Hafatra ho anao avy amin'ny UNESCO.